Dia faly miarahaba antsika rehetra mpanaraka ny fandaharana asehon'ny herinandro amin'ity andro androany ity, andro manan-tantara tokoa satria sambany eo amin'ny tantaran'ny baolina kitra malagasy ny hoe ny ekipa nasionaly malagasy Barean'i Madagasikara hiatrika an'izany fiadiana ny ampahefan-dalana ny Can izany satria alefa Barea! Za efa miteny aminareo an, fa ohatran'ny tamin'ny heriny teo sao tamin'ny naresitsika dia hipopoka ny afomanga, za mino fa androany alina dia mbola hipopoka indray ihany koa ny afomanga satria inona moa ny antony tsy haharesentsika ny ekipa tonizianina? Tsy mino aho hoe tsy ho resintsika ireo. Noho izany an, Dia eto dia efa hoe omaomany daholo ny eo amin'ny manodidina satria efa efa mino aho izao fa efa misy mikarakara tsaky ao, efa zava-pisotro efa milamina daholo satria hanatrika an'izany izany lalao goavana izany tsika. Rahampitso dia manana fotoana tsika miaraka amin'ny tarika Manaly ao amin'ny Le Glacier etsy Analakely. Rahampitso zoma io izany manomboka amin'ny valo ora alina ny fotoana, ny vidim-pidirana kosa dia 7000 ariary. Tsy hanimba passeport-ko ihaka mikisaha lavitse Sady mahamegnatse ahy ty hangala balon-daty Gasy afakam-panahy ty fiainako papane Ndra zaho ho niteanao fa efa manambaly Tsy hanimba passeport-ko ihaka mikisaha lavitse Sady mahamegnatse ahy ty hangala balon-daty. Dia mbola rahampitso zoma faha 12 ny volana jolay io ihany dia manana fotoana isika miaraka amin'i Luc, Mahery, Rija Ramanantoanina ao amin'ny Le Sud etsy Fenoarivo manomboka amin'ny 9 ora alina. Averiko a, Luc, Mahery, Rija Ramanantoanina ao amin'ny Le Sud Fenoarivo manomboka amin'ny 9 ora alina. Vidim-pidirana kosa dia 2500 ariary. Ary mbola amin'io zoma io ihany, mbola rahampitso ihany izany, manana fotoantsika miaraka amin'ny tarika Tsilo izay manao hetsika ao amin'ny Piment Café etsy Behoririka. Nampitondrainy lohateny moa ilay hetsika hoe One Man Silo amin'ny 9 ora alina amin'ny fotoana manomboka ao amin'ny Piment Café etsy Behoririka. Ny vidim-pidirana kosa dia 1500 ariary. Look at this morning with me, from a new day. It's gonna be easy to find a new way. Yeah, let's do it like everything that we find nature. To play the song that we sing about our future. Yeah, where is paradise when it's the limit of my days? Can I feel the best and then still be the same? Yeah. What is the solution if I can't resist temptation? It won't be easy to. Ary ho antsika mahan'eritreritry ny handeha hivoaka kely na misintaka kely mankany Antsirabe ohatra izao na ho antsika efa any Antsirabe dia antsoina ianareo ho avy hijery an'i tarika Ifanihy ao amin'ny La Palette any Antsirabe izany manomboka amin'ny 8 ora alina izy io, io zoma fa 12 ny volana jolay io rahampitso ihany izany, marihana moa eto fa tsy misy vidim-pidirana izany fa ny consommation no ho ataontsika. Aleoko miandrandra zahay tendron-janahary fa natao an'andra ny ody tsy manjary Akiniko amin'ny avo ô ny fitiavako manontolo Za tsy hivarilavo e amin'izay singam-bolo Ka za omena tsiny aho raha ody fitia. Aleo aho virjiny mandrakizay doria Aleo aho virjiny mandrakizay doria. Dia tapitra ny fandaharantsika amin'ity andro androany ity satria hita mihitsy hoe somary kelikely ilay programa hoe aiza ny hetsika satria tsapa hoe tena mbola ao anatin'ilay baolina kitra mifantoka tanteraka ao anatin'ny Barea an'i Madagasikara isika rehetra amin'izao fotoana izao dia eto alohan'ny hamarananay azy dia misy sary kely fanentanan'ireo karazana feon'ny manodidina izany satria nanontanianay teny amin'ny manodidina teny teny an-dalana teny hoe ahoana mba fihetseham-pon'zareo eo anatrehan'izany Equipe nationale Barea Madagascar zany a, sy mba zareo mba hetahetam-po zareo tao anatin'izany. Ndao arahantsika ary dia amin'ny manaraka indray aho miverina eto, eto ihany ny fotoanantsika, efa maresy tsika amin'izay. Veloma daholo ô! Mirary soa amin'ny ekipa malagasy e! Mirary soa amin'ny Barea, vitalisany io dada! Sur e! Alefa Barea! Sur e! Alefa Barea! Miankina mihitsy ny feo e! Raha soa ny Barea dia alefa Barea, mandresy tsika hatramin'ny farany a. Barea hatramin'ny farany tonga dia Carolis debut amin'io un quart de finale io, Barea, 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 alefa Barea, ao tsara. Alefa Barea, maresy tsika e! Za zany mirary soa ny ekipam-pirenentsika malagasy e! Dia mirary soa dia alefa Barea mandresy tsika. Za manome pronostic Barea telo tsy mampiditra Tunisie. Ah, zay rangah manohana Barea foana. Ah. Alefa Barea. Alefa Barea rangah zay manohana ny Barea hatramin'ny farany e. Ah, alefa Barea. Tsisy tir au but ity fa to de fin de 90 minutes ty. Ah, ao tsara. Barea. Alefa Barea fotsiny. Maresy roa sy iray tsika. Malaza zao Barea malaza. Mandresy 2-0 Barea. Zay.